Faly miarabantsika tsirairay avy indray a manaraka ny fandarana miomana iona amin'Andriamanitra ao amin'izao fotoana izao. Andaontsika indray ten'Andriamanitra atao amin'ny Lioka toko faefatra ambin'ny folo. Lioka toko faefatra ambin'ny folo. Lioka toko faefatra ambin'ny folo dia ny andininy fa raika amby telopolo. Lioka toko efatra ambin'ny folo andininy fa dimy amby roapolo azafady. Ary nisy vahoaka betsaka niaraka tamin'i Jesosy dia antodika izy ka nanao taminy hoe raha misy manaraka ahy ka tsy makahala ny rainy sy ny reniny sy ny vadiny sy ny zanany sy ny rahalahiny sy ny anabaviny, eny ary ny ainy koa aza dia tsy azo ekena ho mpianatro izy. Nazovy no tsy mitondra ny azo fijaliana ka tsy manaraka ahy dia tsy azo ekena ho mpianatro izy. Fa iza moa aminareo raha anao tilikambo no tsy mipetraka aloha mihevitra izay ho lany anaovana izany na misy havitany azy na tsy. Fa anao rehefa nanao ny fanorenana izy ka tsy nahavita dia andahatsa azy izay rehetra mahita ka anao hoe io olona io dia nanomboka nanao trano fa tsy nahavita. Ary iza moa ny mpanjaka raha andeha hiady amin'ny mpanjaka hafa no tsy mipetraka aloha mba haka hevitra tsara na mahay mandresy ilay mitondra 2 alina amin'ny 2 alina izy na tsy. Fa raha tsy izany, raha mbola lavitra ny mpanjaka anankiray dia ampitondra teny izy ka hangataka fihavanana. Ary toy izany koa ianareo rehetra izay tsy mahafoy izay rehetra anananareo dia tsy azo ekena ho mpianatro. Koa tsara ny sira, fa raha ny sira ny tonga matsatso, inona indray no asira azy? Tsy mahasoa ny tany na ny zezika izy, fa harin'ny olona izay manatsofina ho ety miaino aoka izy hiaino. Amen. Averina amintsika hatrany fa ny fandarana miomana iaona amin'Andriamanitra ao dia mifototra amin'ny hoe fampiomanana ny olona, ny amin'izany hoe fiverenan'i Jesosy eny amin'ny raha lanitra izany. Fotoana fohy sisa dia ho avy eny amin'ny raha lanitra Jesosy hampakatra ny fiangonana, tsy ho avy eny amin'ny raha lanitra hidiny eto tany dia hanjaka eto tany, fa ho avy handray ny fiangonana. Fiangonana dia tsy iza fa ireo olona nibebaka, ireo olona nandao ny fahotana, nandao zao tontolo zao, ireo olona nateraka indray nanolo tena ho an'i Jesosy ary mitoetra ao amin'ny sitrapony. Hoy Jesosy hoe izay manao ny sitrapony rainy izay any an-danitra no andova ny fanjakan'ny lanitra. Izany hoe reny fiangonana, ny fiangonana dia ilay tenan'i Jesosy, ilay olona lasa trano fanahy, lasa tempolo fanahy masina no hiara-hiakatra rehefa ho avy eny amin'ny raha lanitra Jesosy. Mandra-piaviny izay dia izao, misy fepetra takian'i Jesosy amintsika, izay nanaiky an'i Jesosy, izay nateraka indray, izay nanolo tena, izay hoe fiangonan'i Jesosy. Ny fepetraka takian'i Jesosy dia izao, mahafoy ny zavatra rehetra ka manaraka azy. Fepetra takian'i Jesosy raha te ho mpianatra Jesosy tsika, raha nyvakintsika teto amin'ity Lioka toko efatra ambin'ny folo ity dia hoe mila mahafoy ny zavatra rehetra tsika raha miaraka amin'i Jesosy. Halan'ny tompony fianahana, halan'ny tompony misabaka mbetika any amin'i Jesosy, toetra ao amin'i Jesosy, mbetika nefa miaraka amin'izao tontolo izao, mitoetra ao anatin'ny fahotana, ary mbetika ihany koa misy zavatra mbahana ao amintsika ao makantoeran'i Jesosy. Fa ny zavatra takian'i Jesosy amintsika tsirairay avy amiko izay mitory manambara an'izao teny izao sy aminao izay mandray dia hoy izy hoe tsy azo ekena ho mpianatra ny tompontsika raha tsy mahafoy ny zavatra rehetrarehetra, tsy mahafoy izay rehetra anananareo. Zavatra anankitelo izao ny zavatra hitantsika ato hoe anankiray aloha izany voalohany indrindra, misy an'ilay hoe raha misy manaraka ka tsy makahala ny rainy na ny reniny na ny vadiny na ny zanany sy ny ralahiny sy ny anabaviny, eny na ny ainy koa aza dia tsy azo ekena ho mpianatro. Izany hoe fepetra voalohany tiany tompo dia izao, saro-piaro izy, tiany ho tia azy ianao mihoatra noho ny olona izay mety ho tianao eto amin'ny fiainana izay iainanao ity. Hoy izy hoe raha misy manaraka ka tsy mankahala ny rainy sy ny reniny sy ny vadiny sy ny zanany sy ny rahalahiny sy ny anabaviny, eny ary ny ainy koa aza dia tsy azo ekena ho mpianatro izy.
fahasoavana namonjenantsika averina ihany zay fahasoavana namonjenantsika noho ny fitiavandray noho ny fitiavan Jesosy noho ny finoana napetrany tato anatsika fa tsy avy amin'ny asa fa rehefa voavonjy noho ny fahasoavantsika ary miaraka amin' Jesosy isan'andro san'andro am'izay dia nitakian Jesosy dia izy no loha laharana izy no lahara-pahamehana izy no mbahana amin'ny fiainantsika isan'andro isan'andro. Eto dia hoe mankahala mihitsy ozy rainy reniny vadiny zanany rahalahiny anabaviny na ny ainy koa azy dia tsy azo ekenao mpianatra zany hoe raha dika amin'ny teny frantsay hoe mila consécration totale ho an' Jesosy tsika zany hoe fahafoizatena tanteraka ho an' Jesosy na ny aintsika ara ny tenantsika ny mompantsika ara tsy tiantsika mihoatra noho Jesosy. Zay zany tena takian'ny tompo amin'izao fotoana zao hoe mafohy ny zavatra rehetrarehetra ho an' Jesosy ary manaiky an' Jesosy ho lohany ho lahara-pahamehana ho manapaka ny fiainantsika. Aiza ho aiza ako amin'izany teny zany aiza ho aiza tsika ny amin'izany teny zany fa hoy ny tompo hoe tsy azo ekenao mpianatra mihitsy raha toka mbola misy tiatsika noho Jesosy ao amin'ny fiainantsika raha toka mbola misy ambony noho Jesosy amin'ny fiainantsika raha toka mbola misy zavatra tsy fohitsika nefa tiany Jesosy hoe afohy tsy moro zany raha mitory an'izao teny zao tsy moro zany sarotro zany fa zay nitakian'ny tompo hoe raha teo mpianatra Jesosy ianao zany hoe raha teo ankasitrahany raha te hiditra amin'ny fanjakany raha te ahita ny voninahiny raha te andresy ny fahotana andresy zao tolo zao dia ozy izy hoe za ataovy lahara-pahamehana za no ataovy voalohany amin'ny fiainanao za no atao voalohany amin'ny fiainanao. Eto moa izy miteny hoe mankahala fa amin'ny any filazantsara hafa izy a tsy ataony ny hoe mankahala io fa hoe raha misy tiray na reny na zanaka na vady na rahalahy na anabavy na ny ainy koa ary mihoatra noho ny fitiavany dia tsy azo ekenao mpianatra izy zany hoe zay izy any mety hoe afaka nazavanao kokoa fa sao dia ianao lasa sahirana ary mandray vilana hoe ankahala ny ray koa ave zany na ankahala ny reniko na ny piraitapo amiko sy ny vady aman-janako sy ny tenako fa nytenenin'ny tompo dia hoe raha tianao mihoatra noho Jesosy reo dia tsy azo ekenao mpianatra ianao fa ny tiany Jesosy dia izy no mibahana manapaka feno amin'ny fiainanao ray manontolo. Manarak'izay dia miteny koa izy ato hoe nytia nytenena zany hoe miteny koa izy ato hoe mananao fanoharana izy hoe raha misy manao tilikambo alohany anaovana ilay tilikambo dia mandinika izy aloha hoe ho vita ave sao dia isaneso azy avy hoe inona nomboka nanao trano fa tsy navita. Tenena aminao koa rehefa hiaraka amin'i Jesosy dia misy fahafoizatena misy fandavatena misy zavatra lavina misy zavatra isarahana tanteraka mihitsy fa mampalahelo no miverina ozy ny tompo hoe ny oloko marina dia ho velon'ny finoana fa raha miempotra izy dia tsy sitraky ny fanahiko zany hoe rehefa indray mandehana n'olo tena ho an' Jesosy mandrak'izay io mandra-piavan' Jesosy eny amin'ny raholanitra mandrak'izay ny fiarahana amin'ny tompo fa tsy misy ny fiamorana lasa esoeson'ny olona lasa hitenenandrasy ny anaran'Andriamanitra raha milaza ianao fa kristianina mpivavaka nefa misy tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra hita miariary eo amin'ny fiainanao. Tahak'izay koa hoe raha misy mpanjaka andeha hiady dia mandinika izy aloha hoe ho resiny ve lay fahavalo fa raha ohatra ka tsy ho resiny dia mangataka fampihavanana izy alohany voalavitra mihitsy lay fahavalo dia mangataka fampihavanana izy. Inona ny tia ny tompo tenenina dia ny tia tompo tenenina dia izao mila fahafoizatena ianao mila mandany zavatra rehetra ianao mila mafohy ny zavatra rehetra ianao fa amin'izay ianao voaken'ny tompo mpianatra raha tsy mafohy an'izay atsika dia ozy ny tompo hoe anarany fotsiny ozy ny tompo hoe saritsariny fotsiny raha mijery siritsika dia tsara tareny sira fantatsika hoe sira fa raha andramanao iny ka matsatso tsy misy ilana azy intsony ozy Jesosy tsy misy ilan'olona azy ozy tsara ny sira fa raha izy ny matsatso inona indray no asira azy tsy mahasoana inona na inona izy tsy mahasoany zezika izy fa arin'ny olona izay manatsofina ety miaino aoka izy haino mila mahafohy ny zavatra rehetritsika rehefa manaraka an' Jesosy. Fanoharana tsy fanoharana fa fanampampanazavana tia nazarena amintsika hoe ny mpianatra zao rehefa nalain'i Jesosy rehefa nifidy mpianatra Jesosy dia rehefa nifidy mpianatra Jesosy ohatra hoe nifidy an'ny Petera sy Andre izy zao dia Jakoba sy John dia hoe teo am-panaratony reny no natsony tompo ary rehefa natsony tompo izy dia voalaza mihitsy hoe rehefa niatso azy ny tompo dia nandao ny aratony reo izy
nandao ny aratony reo dia nanaraka ny tompo donc jerentsika vetivety lioka toko fahadimy zao a lioka toko fahadimy a ny antson'ny tompo a any petera rehefa ny antson'ny petera jesosy naneo fahagagana izy naneo ny heriny jesosy dia hitatsika eo amin'ny andininy fa folo hoy jesosy hoe dia hoy jesosy tamin'ny simona aza matahotra hatramin'izao ankehitriny zao dia olona kosa no azonao ary rehefa nampiatsona ny sampokely ny teny an-tanety izy dia nahafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka an' jesosy rehefa nampiatsona ny sambo ny teny an-tanety izy dia nahafoy ny zavatra rehetra ka nampiatsona ny sambo nampiasana ny sambo dia nahafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka an' jesosy nitakin'ny jesosy amiko sy aminao ny fahafoizana n'izao tontolo zao fahafoizana ny fomba n'izao tontolo zao fahafoizana ny fahotana fahafoizana ny tsy fahamarinana fahafoizana zay rehetrarehetra mifanohitra amin'ny tenin'andriamanitra ary fahafoizana n'izay zavatra mety hibahana ka haka ny toeran'i jesosy ka hotako ny jesosy amin'ny fiainantsika i petera matoatsika ny ahita amin'ny petera na hery vaika ato amin'ny baiboly matoatsika ny ahita amin'ny petera na vitany sitrapon'andriamanitra ato amin'ny baiboly dia noho i petera nahafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka an' jesosy zay ny zavatra fepetraka takin'ny tompo ianao raha te hahita ny voninahitry ny tompo raha te hahita ny ataoko hoe fahasoavan'ny tompo raha te hahita hoe fahatsapahanao hoe ny fanatrehan'ny tompo sy ny fandresenao ny fahotana sy ny fandresenao ny nofo sy ny fandresenao ny zao tontolo zao sy ny fandresenao ny fanaratsy rehetra dia mila mahafoy ny zavatra rehetra ianao zany hoe tsy misy anjaran'lay ratsitsony ao aminao tsy misy anjaran'izao tontolo zao tsony ao aminao tsy misy anjaran'lay fahavalontsony ao aminao fa tanteraka zato isan-jato ho any jesosy ianao mampalelo amintsika matsy amin'izao fotoana fa tsika sady hoe mamy atsy a finy aroa any hoe sady tia izao tontolo zao sy ny zavatra eto amin'izao tontolo zao sy ny fomba n'izao tontolo zao sy ny fiaim-piainan'izao tontolo zao nefa koa sady hoe mivavaka ihany nefa koa sady hoe mandray tenin'andriamanitra ihany nefa koa sady hoe manao zay hoe fisehoany ety ivelany hoe mivavaka ihany fa nytiany tompo ao am-ponao mihitsy ve jesosy ve nombahana jesosy ve nombahana ao am-ponao donc raha raisitsika ihany koa zay zao ny anankiray tamin'ny nifidianana any petera dia mahita kotsika ao rehefa nifidy an'ny levy izy na nifidy amin'ny matio lioka toko fahadimy dia hitatsika matio rehefa nifidin'i jesosy lay mpamory etra lioka toko fahadimy ny andininy fahafito amby roapolo dia zao ny voasoratra hoe ary rehefa afaka zany dia nandeha jesosy ka nahita mpamory etra atao hoe levy nipetraka teo ampamoriketra dia hoy izy taminy manarahy ary nahafoy ny zavatra rehetra izy dia nitsangana ka nanaraka azy zay ny dingana mahafoy ny zavatra rehetra mitsangana manaraka an' jesosy zavatra telo mahafoy ny zavatra rehetra mitsangana miala teo amin'ny fahalotona miala teo amin'ny tsy fahamarinana miala teo amin'ny fahotana dia mitsangana miala amin'iny manaraka an' jesosy fa tsy azo ekenam-pianatra raha hoe tsy hafoy ny zavatra rehetra nefa mbola hiaraka amin'izay tsy miaraka zany fa mahafoy ny zavatra rehetra mitakin'ny tompo raintsika ihany koa mbola sala amin'izay ihany koa ny fidianana mpianatra hafa ihany koa matio toko fa efatra andininy faharoapolo matio toko fa efatra andininy faharoapolo ny anankiray zao io aloha verina ihany zany ohatran'le teo le ny antsona ny petera sy andre dia hitatsika ao andininy faharoapolo rehefa niantso jesosy dia izao no nataondry zareo dia nandao ny arato ny araka tamin'izay izy ka nanaraka azy nandao dia nanaraka sahala amin'izay koa rehefa niantso ny jakoba sy jaona dia hitatsika eo amin'ny andininy faharoapolo hoe dia nandao ny sampokely sy ny rainy niaraka tamin'izay izy ka nanaraka azy ry havana malala ny takiny jesosy amintsika raha te isany hoakariny eny amin'ny raha onlanitra tsika raha te ho isan'le mpanompo ankasitrahantsika raha te isan'le fombady manompofona ary tsy manatsiny tsy manapondro fa be voninahitra eo anatrehany tompontsika dia mila lay fiangonana mahafoy ny zavatra rehetrarehetra mahafoy ny fahotana mahafoy ny zavatra filany nofo fa tena hoe manaraka an' jesosy fanoharana anankiray io fanazavana zay ihany hoe jesosy mahafoy ny zavatra rehetra ao am' jesosy zay lioka toko fa 12 nisy an'le lehilahy mpanan-karena be dia nangataka hoe niteny tamin' jesosy hoe ahoana ny ataoka zona fiainana mandrakizay dia avy eo jesosy niteny taminy hoe amidio ny fanananao rehetra omeo malahelo dia mavy manaraha
dia avy eo izy tsy nanaraka an' jesosy nandeha niala izy tamin'ny alahelo lehibe satria tsy nafoy ny arenany tsy nafoy ny fananany ary tsy te hiany malahelo sy ny ory dia zay nefa mibaiko nylazain' jesosy azy hoe afoy izy ny zavatra rehetrarehetra avy ianao a manaraha dia tena tsy navita izy tsy nandao izy dia ina ny afarany iny any amin'ny fahaverezana iny any amin'ny fahaverezana ny afarany iny ary tsy isan'ny fiangonana an' jesosy iny dia avy eo petera nantany hoe tompo a indro zay nafoy ny zavatra rehetrarehetra ka nanaraka anao indro fa nafoy ny zavatra rehetrarehetra zay ka nanaraka anao dia ozy jesosy hoe tsy misy olona ka nandao ray nandao ny reniny nandao ny zanany nandao ny ankohonany nandao ny anabavy nandao ny zavatra rehetrarehetra ozy izy a no ny amiko sy ny filazantsara no sendray avo zato eny amin'izao fiainana zao ary fiainana mandrakizay sy fanenjehana zany hoe rehefa mafoy ny zavatra rehetra ianao a ny tompo a malala zay mahasoa anao ihany koa ary manome zay zavatra tsara ho anao manome zay zavatra tsara ho anao sy tokony ho atao ihany koa tokony ho anao ihany koa ny tompo dia zay zavatra tena apetraka amintsika hoe mila mafoy ny zavatra rehetra zany mpianatra tompo zany tsy manaraka ny fanao zao tontolo zao tsy manaraka ny fomba zao tontolo zao manaraka zay sitrapon'ny tompo jerevy tsara nisy fotoana efa nitoriana tamintsika tamin'izao miomany zao ny amin'ny hoe tantarany abrahama i abrahama nisy zavatra nila ny laozany misy zavatra nila nafoiny misy zavatra mila ny elany mihitsy a zay vao nomba azy ny tompo zay vao nanome naneho ny voninahiny tompo zay vao nampiseho ny fahatsarany ny tompo nialy i abrahama niala ny orany kaldeana nandao ny rainy amandreniny dia nandeha ny tokana dia nandeha tany ndray izy a tsy vita zay fa dia mbola nila niala ihany koa izy a niala tamin'ny nisaraka tamin'ny lota mba hanehoany tompo ny voninahiny avy eo manaraka avy eo koa mbola nasain'ny tompo ny esorona taminy koa isaka avy eo moa isaka nitsapahany ihany fa avy eo isaka tsy nyvonoana zany hoe mila mafoy ny zavatra rehetrarehetra raha tia hita ny voninahitry ny tompontsika raha tia hita ny fankasitrahan' jesosy any fiainantsika sika raha tia hita ny hoe fomban' jesosy sika raha tia hita hoe hoankasitrahan' jesosy sika arisan'ny noankariny dia mafoy ny zavatra rehetra ary manao ny sitrapon'ny tompo dia ho an' jesosy ihany ny voninahitra amin'ny zavatra rehetrarehetra ary dia ho amintsika ny fiadanana raha iosan'ny mpanompo mahatokotsika ary mpiaino mpakato mba isan'ny hiditra ny fanjakany lanitra satria mpakato ny tenin'andriamanitra fanamasina ny miasa ao anatinao ahafahanao mafoy an'izany satria efa hitanao ny atsarany jesosy hitanao ny tomposoan' jesosy hitanao ny fahalebiazan' jesosy hitanao ny famirapiratany jesosy dia tsisy ho atakalinao mihoatra noho jesosy tsisy ho tianao mihoatra noho jesosy fa hofoinao ny zavatra rehetra dia hanaraka an' jesosy ianao ary tsy ho very ny valim-pitianao fa lehibe ny valim-pitianao satria isan'ilay ho akariny ianao rehefa ho avy eny amin'nyrao ny lanitra jesosy ho an'ny tompo ihany ny voninahitra amen dia tia hanasantsika ihany koa fanampin'izay a atombotra ny fiverenan' jesosy ary zay mahatombotra ny fiverenan' jesosy zay a dia nitarika ahy ny fanamasina nitarika anay zay miara-miasa sy miara-mamafy an'izao teny filazantsara am'izao a fanamasina mba hanao fampianarana ao antsika ao amin'ny amphithéâtre lycée J.J. Rabearvelo mandritry ny volana marsa sy ny volana avril ray manontolo ny asabotsy mandritry ny volana marsa sy ny volana avril ray manontolo amin'ny roa sasany ao amin'ny lycée amphithéâtre Rabearvelo manasanao ho avy amin'izany fotoana zany ny zavatra ho resahantsika dia hoe aiza ho aiza ny ao amin'ny faminaniana ao amin'ny baiboly tsika izao a aiza ho aiza reo famantarana maro voalaza ao amin'ny baiboly aiza ho aiza iza no efa tanteraka inona ny mbola tsy tanteraka inona no efa andala-patanterahana fa ny zavatra tiako tenenanao dia efa tanteraka ny akamarony ary kely fotsiny sisa no ny andrasany dia ho avy any amin'nyrao ny lanitra jesosy zany hoe fa akaiky io fiverenan' jesosy io akaiky io fiverenan' jesosy io dia zay no mahatonga anay tsy manamafy a ary mampitombo ny fotoana fahana hitoriana ary ho ny fahasoavan'ny tompo zany dia io fotoana io ao amin'ny lycée J.J. Rabearvelo amphithéâtre isaky ny amin'ny roa sasany mandritry ny avril sy ny marsa amin'ny roa sasany anambarana anao ny tenin'ny fahamarinana ao koa dia hita hoe ahoana moa zao fitondrana eto amin'izao tontolo zao atao iza no mitondra ao inona ny zavatra mitranga rehetra ary inona ny lazain'ny baiboly manoloana zao fiainantsika izao lazaina aminao tantaraina aminao ihany koa hoe manahoana zany fizotra ny fiverenan' jesosy zany ary manahoana ny fitrangany zany ary iza no akarina ary iza no taraiky zany rehetrarehetra zany a ho ambara amintsika ao daholo arak'izay voalaza ny tenin'andriamanitra tsy fanangonana olona ho amina tokom-pivavahana ary lazaiko a tsy fanangonana olona amina fikambanana fa fanangonana olona anambarana ny fahamarinana dia hiparitaka avy eo alala ny fahamarinana ho afaka andray ny famonjena ary ho afaka mifahatezerana ao avy sy ny fitakile ratsy ho an' jesosy ihany voninahitra amen.
ny marina no anafaka